Ressort, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko sabotsy fa efatra ny volana aprily miarabanao ary faly izahay mitsidika an-tokantranonao amin'izao takariva izao manasanao anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao hatramin'ny fiafarany. Ireto ny vaovao izay asongaditsika amin'ity takariva ity. Tomatrany ireo olona mitondra ny tsimikaretina Covid-19 raha nitatitra nambaran'ny Filohandry Rajoelina omaly alina efa sakiana ahitana tranga avokoa manerana ny faritra eto Madagasikara toy kosa ny fisorohana natao mba tsy hiparitahany tsimikaretina toy ny fanaovana fitiliana ireo olona nifanerasera tamin'ireo cas contact rehetra ary eo ihany koa ny fizarana arovava ho an'ny olom-pirenena tsy ankanavaka. Iandrasana kosa ny fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana maefa ny amin'ny mbola hitohizan'ny fiboana manoloana izany na tsia ho hatramin'ny rapitso izany. Aina Rabarsoa sy Kasambola-Manana no mitatra ny vaovao amintsika. Ny tombo iray indray no voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus androany. Lehilahy 25 taona monina ny Toamasina ary fifampikasoana akaiky na cas contact no navoa azy. Nahitana sotraretina ity lehilahy ity na izany aza tsy dia misy atahorana loatra ny fahasalamana hoy ny profesora Volontina Anta. Raika amin'ny fitopolo araka izany isan'ireo mitondra ny tsimikaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao ary mahazo ny fitsaboana sahaza azy avokoa izy rehetra any amin'ny hopitaly. Tsy ahitana sotraretina ny 15 amin'izy ireo fa ny 13 ambiny kosa no asymptomatika izay ahitana sotraretina. Misaotra an'Andriamanitra foana tsika satria rehefa afaka mahita ka anankiray ohatr'izao tsika dia midika izany fa isy ny fepetra ho raisina aorianan'izay mirana hanamafisana zany ny ady amin'izy ity satria ny fahitana an'ireny cas contact positif ireny dia ataoko hoe efa dingana anankiray rosotsika amin'ny fanamafisana amin'ny fiadivana amin'ity valanaretina avy amin'ny coronavirus ity. Mihatsara amin'ny ankapobeny ny toe-pahasalamandreo mitondra ny tsimikaretina mitoy ihany koa ny fisorohana rehetra amin'ny ady atao mba tsy hiparitahan'ny tsimikaretina Covid-19. Manentina ny tsirairay hatrany nefa mba hanaraka ireo fepetra na mitoy na tsy ny fihiboana izay mbola iandrasana ny kabarin'ny filoham-pirenena Rampitso ny valin'izay. Ramatoa mpitondra fivavahana avy any Fianarantsoa no voalaza fa namindra ny Covid-19 tamin'ny fianakaviany miisa efatra rehefa tonga avy tany France. Isan'ireo mpandeha tonga tamin'ny sidina farany F934 ny fahasivambinifolo ny volana martsa teo ny tenany. Ankoatr'izay dia misy olona roa ihany koa avy eo amin'ny fiangonana izay tarihiny iray ramatoa ihany koa no voatily fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 hatreto. Miatra ao Fianarantsoa ihany koa arak'izany ny fiboana raha nambaran'ny Filohandry Rajoelina vaovao entiny Aina Rabarsoa sy Kasambola-Manana trano. Tokony natoka-monina nandritra ny 7 andro ity ramatoa pastera iray kanefa tonga dia nihazo any Fianarantsoa avy hatrany. Tsy mbola nahatsapa sy tsy nisehoan'ny sotraretina fambara ho mitondra ny coronavirus izy ka nanohy nanatanteraka ny asa fitoriana ary tonga tany amin'ny distrika ny Lalangina Fianarantsoa. Nisehoan'ny antrangana retina ihany anefa izy taorian'izay ka nanao fitiliana ary voamarina fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19. Nandritra izany rehetra izany namindra ny Covid-19 tamina olona miisa 4 tao amin'ny fianakaviany izy ary tamina mpino 2 tao amin'ny fiangonany. Mitoy araka izany ny fanadihadiana izay mbola ina ho nifanerasera taminy any Fianarantsoa. Nanapa-kevitra kosa ny filoha alina fa miatra amin'ny fatry Fianarantsoa ihany koa amin'izao fotoana ny fihiboana amin'ny ampahany mba hisorohana amin'ny fiparitahany aretina be loatra. Anisan'ny tombony ho antsika malagasy manoloana ny tsimikaretina coronavirus hatreto ny fatanjahan'ny hery fiarovana ao anatin'ny vatantsika raha nambaran'ny ministeran'ny fahasalamana. Na izany aza tokony hajaina hatrany ireo toromarika izay fisorohana rehetra satria maro amin'ireo olona izay mitondra ny tsimikaretina no tsy mampiseho izay soritra retina izay. Sarotra arak'izany manavaka azy ireo eny anivon'ny fiarahamonina indrindra raha toka tsy voatily. Fanampanazavana entiny Sonia Andrenirina sy Doda Rajanjato. Ny antsasaman'ilan'ireo olona voan'ny coronavirus eto Madagasikara hatreto dia tsy ahitana soritra retina ivelany avokoa. Raha ny fanazavany Tale Jeneraly misahana ny tolotra ara-pahasalamana eo anivon'ny ministera
dia matanjaka ny hery fiarovana ao amin'ny vatan'ilay marary ka mahatohatra ilay tsy mikaretina. Anisan'ny tombony antsika malagasy manoloana ny tsy mikaretina coronavirus izany. Na izany aiza nefa dia tokony ajaina hatrany ireo toromarika fisorohana rehetra satria maro amin'ireo olona mitondra ny COVID-19 no tsy mampiseho soritra-retina ivelany ka sarotra ny manavaka azy ireo eny amin'ny fiarahamonina indrindra raha tsy voatily. Tsara ny manamarika fa ireo olona voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina nefa tsy mampiseho soritra-retina mihitsy mandrapatapitry ny fotoam-piotrehan'ny tsy mikaretina na ilay période d'incubation izay maro anisy eto amintsika dia zava-dehibe ny fananana azy ireny hoy ny profesora. Ndafitsika dia any Fransa zao tany Sina nanomboka anazy tamin'ny voalohany fa efa nanomboka maly sy fakimaly tany Fransa dia nanandrana izy ireo hoe ireo olona manana an'ireo anticorps zany hoe manana TDR positif ireo dia manana ny rahany izy ao anatin'ny raha mantsy misy an'ilay fiarovana efa manandrana iry zareo zao hoe le plasma zany hoe tsy le selamena zany fa le rano ao anatin'ny rahan'ilay olina no afindra amin'ilay olona mba hahafahana anandramana hitretena le forme sévère. Efa nanomboka tamin'izy io nisy tany Chine zany efa nanomboka nijery an'izay ry zareo fa eto Madagasikara ny fisian'ireo olona ireo izay tsy mitondra sy tsy mikaretina intsony nefa manana le anticorps tena zava-dehibe amintsika izay ao anatin'izay. Marihana fa efa nisy ny fanadiovana sy ny fandrarahana rampanafody ny toerana rehetra izay nahitana ireo cas contact toy ny Tenisotry, Ambalavao Isotry, Ambatomanga ary Fianarantsoa sy Toamasina. Kontinanta tsy dia mbola nandaheran'ny COVID-19 loatra aloha raha i Afrika hatreto saingy efa hita fa mianaka izy aty izany ny valanaretina na izany aza efa mihoatra ny 7 arivo izao ireo olona fantatra sy voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina marefo anefa ny ankabeazan'ireo firenena ireo ary ho sarotra ny fiatrehan'ireo firenena ilay arety mandoza tsy mitsahatra ny miakatra ny isan'ny olona izay mitondra ny tsy mikaretina amin'izao fotoana izao. Olana ara-toekarena no tena ayahin'ireo mpandinika iraisam-pirenena indrindra manoloana ny fitotongana ny vidin'ny solika maneran-tany ohatra. Anisan'ireo mitondra faisany Nigeria, Angola na i Algérie izay mpamokatra io akoranafo io. Firenena 10 aty Afrika no efa fantatra fa isian'ny coronavirus ary maherin'ny 7 arivo ireo tranga raha toka 7,9 ireo namony ainy ary 3,5 kosa no fantatra fa efa sitrana. I Afrika Atsimo izay ahitana tranga maherin'ny 400,000 no voalohany amin'ireo firenena ireo manaraka i Algérie tranga 4,700, ao i Egypta 5,700 ary Maroc 6,700. Raha ho an'ny faritsy ranomasimbe indiana kosa indray dia i La Réunion no ahitana tranga maro indrindra 27,700 ary olona sitrana 70. I Maurice kosa 4,700 no mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ary 7 ireo efa namoiny ainy. Any Maldives misy 7,000, 13,000 no sitrana tamin'izany. Any Seychelles tranga misy 10, Mayotte tranga 8,20, 10 no sitrana, 2 kosa no maty ary eto Madagasikara izay ahitana tranga miisa 1,70. Efa samy nandray fepetra entitra avokoa ny ankabeazan'ireo firenena ireo manomboka amin'ny fiantohana ny fandriam-pahalemana mahazo ny sosialim-bahoaka sy ny fepetra ara-toekarena ary indrindra ny ara-pahasalamana. Iraisana ohatra ny fampiarana ny couvre-feu any amin'ireo ankabeazan'ny firenena rehetra, eo ihany koa ny fampiboana manontolona amin'ny ampahany ary eo indrindra ny fandraisana ampanapa-kevitra ara-toekarena. Manahoana raha no mety hoatrehin'ny hiatrehan'ny Madagasikara izay valanaretina coronavirus izay araka nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly mantsy dia raha ampitso ariva izany hoe ny alahady izao no hitafa amin'ny vahoaka malagasy mikasika ny ho toy ny ady amin'ny coronavirus ny tenany manikitika ny maro sady mampisara-tsaina ihany koa ny tokony hanohizana na tsy ny fihibohana raha araka ny hevitra nataon'ny olona izay nataon'ny Andry Lalaina Andriamasy misy zavatovo androany anisany arahantsika izany. Ho tohizana satria ny fihibohana fanontaniany rehetra io amin'izao fotoana andaniny hita amin'ny amparitaka ny tsy mikaretina coronavirus porofan'izany ny fisian'ireo cas contact mihamaro ankilany kaikaiky ny ankamaroan'ireo olona hiara-ny fihibohana amin'ny tsy fampiny sy ny tsy fisiny hohanina sarotsy voaja mihitsy aza ny fihibohana noho ny fitadiavana sy ny filarina an'ireo fanampiana maro avy amin'ny fotoanam-panjakana sy ireo malala-tanana. Voavaly tolakandro ny mahakasika izany tapaka tao anatin'ny filan-kevitry minisitra
fa mitoy manomboka androany ary aritra 12 andro ny fahamehana ara-pahasalamana. Volazo noho ny antony ara-pahasalamana sy ny toe-javatra goavana mampisahotaka amin'ny vahoaka sy mba hampisotra ara-dalàna ny asan'ireo fahefa-panjakana no antony izany. Hita amin'ny andininy faharoa amin'ny tatitry ny filan-kevitry minisitra manokana androany fa mitarika amin'ny fampiarana ireo fepetra rehetra voafaritra ny fehezan-dalàna mahakasika ny vanim-potoana manokana mametra ny atao hoe fahamehana ity didim-panjakana ity. Itsy-andany dia nantsoava ho amin'ny tokony hijerena ny fanampiana sy fijerena manokana ireo olona sahirana androany, ireo olona sendranay mandritra ny mety hitohizany fihibohana. Raha hoe tokony atoy amin'ny président le fihibohana trano dia mbo jereny le vahoaka any amin'ny ohatrany zay fatrany Tanjombato Karobato iny zay taxi be ohatry tony miasa eny mbola tsisy fanampiana tonga eny hatramin'izao. Nefa vao firy andro zany no bohana trano zay. Za zao manambady aman-janaka 4 zanako dia mianaka izay mbola tsisy fidiram-bola zany. Ty zao misy pharmacie entina spécial dia dia karama raisiko any 10,000 zay zany hoanina eo mandritsy ny isanandro dia ohatr'izay le problème. Nefa miankina ny toe-tsainy tsirairay ihany koa io zany tena marina hoe ohatra ny eo aminahy manokana zao dia hoe zara za vao mahazo teny hoe mijanonao an-trano ianao dia voafiako hoe mijanonao an-trano izay mianakavy na fianakaviako rehetrarehetra mijanonao an-trano fa miankina ny olona toe-tsainy tsirairay ihany io. Tsika zao tenenay mijanonao an-trano dia enao nefa ety amin'ny arabe. Nampatonga anahy taty zany androany hoe mpivarotra dia izay no anisan'le tsy nahazo. Izay nampatonga anay ty. Tokony ho tohizana ilay izy satria le contact zany zao no tena betaka ary io tsy ho voatana raha mbola tsy mametraka fepetra somary entitsika na le fepetra teo aloha iny fotsiny ary azo tazomina le hatramin'ny 12 dia le elanelana 2 metatra indrindrandrindra moa fa eto amin'ireny vohatra parita abety daholo anie na tongavany tany amin'ny faritra le contact raha hitatsika avety daholo mila mitandrina fa tsy misimongo ary retoko tsy misimongo fa io zany aretina tsy misimongo indrindra teto ambonin'ny tany dia hoy aho hoe mingavy amin'ny fitondrana tohizo kanefa kosa tsy maintsy asiana mesure d'accompagnement foana. Le olona raha terentsika tsy voaka ny trano nefa tsy mihinan-kanina zao fa tsy ny farany sahirana tony metsaika fa ny tonontonony koa efa tafiditra ao anatiny io. Raha hoe ny araky ny fahasalamana zany raha hoe mitatra le zavatra aloha miaritra kely dia mba voafehy le zavatra nefa raha ohatra ka amin'ny fiainana iainana amin'izao mafy be hoe mbola tsy asa ihany indray ny mpiasa. Raha tokony amiko aloha zany dia tokony mbola hitoy ihany le izy loatra satria volan'le tsika malagasy mbola beta be ihany raha hivoaka matsy le zavatra hivoaka rehetrarehetra indray dia mbola maro indray no vofa aloha raha ny tena izy aloha tohizana ihany. Dia ho zakatsika ve zany amin'ny sakafo, tavoanina, karama? Nefa raha lafiny indraindray raha ny tena jerevana indray ny rehetra zavatra tsy marika indray mety tsy ho zaka ihany indray le izy nefa le izy tsy maintsy ho jerevana ihany amin'ny resaka fahasalamana ihany nefa ny tean'izay. Raha ny tena izy aloha raha hoe tena jerevana ny atin'ny malagasy dia mety tsy ho zaka ihany izy raha tena nitro. Nefa raha izay no fahasalamana amin'ny vatana tsisy ho faty amintsika malagasy dia izay no mety. Afaka tohizana ny fihebohana fa nefany sarotra be satria tsika majinika izahay majinika tsy aintsy ny zavatra tsy aintsy sakafo hoanina androany tsy tadavinay androany zara raha fanjakana na ame fotoana hoe maraina ka hatramin'ny 12 afaka metseny ianareo raisaky ny tokantrano farafaratsiny fa nefa raha mbola zao miatra aminay miasa amin'ny société majinika amin'ny société privé mety mbola ho chômage hatramin'ny ndraiky chômage hatramin'ny volana ino zany zay mbola tsy fantatra fa ny tsara aloha raha hoe mahay fihebohana mahazoany azoan'ny fahasalamana hoe mahatsara ny fahasalamana dia aloha tohizana ny fihebohana ohatra ka hoe misy ny azo atao fa rehefa tena tsisy dia aloha ngambany hoe mandray fepetra amin'ny mpampiasa hoe atao service minimum afaka nyteneny filoham-pirenena hoe atao service minimum ny ankizy aza tapahana karama ny ankizy aza lefa chômage teknika ny ankizy zay zany zao mba andrasanay ohatra ka hoe taloha filan-kevitry minisitra manokana dia nisy ny fiarahana amin'ny Kando tamin'ireo filohan'androm-panjakana sy filoham-piangonana ivon'ny FFKM tamin'ny filoham-pirenena io maraina io. Isan'ny voaizaka tamin'izany ny mahakasika ny fiangonana sy ny fankalazana ny Paska. Miankina amin'izay ho ambara ny filan-kevitry ny minisitra no ahafahana manatanteraka azy fa ny azoko lazaina sahady efa nahazo fankatoavana avy amin'ny filoham-pirenena dia hampiasa malalaka ny radio nasionaly sy ny televiziona malagasy
ary misaotra anareo mifampahalalam-baovao rehetra fa hiteny isan'andro amin'ny alalan'ny fiaraha-mivavaka koa izahay fiangonana. Isaky ny amin'ny 5 zany dia hamoaka ny radio nationale sy ny televiziona malagasy ary irinay ianareo radio sy televiziona rehetra ifarimbona amin'izany amin'ny fahaizanareo miara-manonja. Fandimy ve zany tokony nareo efatra ao anatin'ny FFKM amin'izay fitarihan'izay ianao président? Andeha hitarika ny fivorianay filoham-piangonana manokana zao dia andamina an'io herinandro masina io zahay. Anasany izany ny didy fampiarana ity didim-panjakana manohy ny fahamena ara-pahasalamana ao anatin'ny 12 andro indray ity. Fa miteraka fiantraikany ara-toekarena lehibe ny valanaretina coronavirus mety hanampy any Madagasikara hiatrehana izany ity volana voky ny FMI ity nankatoavin'izy ireo mantsy ny famatsimbola facilité de crédit rapide na ny FCR mahery ny 5.70 tapitrisa dollara izany hoe 7 sy roa sy 4 miliara ariary izany hoe 627 billions d'ariary. Vola izay entina miatrika ny Covid-19 eto Madagasikara io nankantoavin'ny filan-kevitra mpitantana ny FMI io. Vola mitentina 5.70 tapitrisa dollara na 7 sy roa sy 4 miliara ariary no natolotry ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI ho an'i Madagasikara hanampiantsika amin'ny fiatrehana ny tsimikaretina coronavirus. Misy akony lehibe eo amin'ny toe-karem-pirenena ny fisian'ny Covid-19 eto Madagasikara amin'izao, hoy ny Tale Général lefitra eo anivon'ny FMI. Miena ny mpizahatany, mikatso ny fandranana, misedra olana ireo orinasa mpamokatra. Vokatra izany rehetra izany dia mitotongana ny arkarena vaobe. Tsy ampy ihany koa ny enti-manana hiatrehan'ireo fandaniana tahaka ny lafiny ara-pahasalamana, fa indrindra ny fidiran-ketra izay mamatsy voalohany ny kitapom-bola mpanjakana. Ity vola avy amin'ny FMI ity no izany no anampy sy amen'ny banga amin'ireo filana maika rehetra eto amin'ny firenena. Efa nanao izay ho afa ny fitondrana ho ihany ny FMI nandritra izay andro maromaro izay tamin'ny alalan'ireo fanampiana samihafa sy ny fiazonana ny toe-karena ho maro toerana. Hatreto aloha tsy ahina ho isan'ireo firenena boka nitrosa avy any ivelany Madagasikara ho hiatran'ny FMI. Mitombatrany aloha ny tamaneran-tany amin'ireo mitondra ny tsimikaretina coronavirus efa manomboka miverina tsikelikely kosa ny fiainana andavanandro ao hoanina any Chine izay toerana fototra ilay valanaretina. Mipetraka hatrany anefa ny aya sy ny fitandremana satria olona efatra indray no maty tao anatin'ny 420 ora. Manomboka mifetsikelikely ny aretina ao amin'ny Chine, ahina anefa ny puiran'ny trangana-aretina vaovao. Olona raiky amin'ny 30 indray no voamarina mitondra ny tsimikaretina ka kontakta ny roa tamin'ireo ary olona efatra kosa no namony ainy tao Wuhan. Olona mahery ny 907 alina no narary ny aretina tao Chine ary mahery ny 303 kosa ireo namony ainy. Tokony ho atsahatra amin'ny alarobia izao ny fiboana Wuhan saingy manahy ny fianaky ny aretina indray ny fitondrana any an-toerana. Tsy maintsy hotohizana araka izany ireo fepetra fisorohana sy ny fanaraha-maso rehetra. Efa nisokatra tany amin'ny ivelany ihany koa ny tanàna nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo. Mbola voarara kosa ny fivezivezena amin'ny tsy misy antony mazava. Mbola ao anatin'ny fampiaran'ireo fepetra fisorohana tanteraka ny tanàna hatreto, mampiahiahy ireo tompon'andraikitra ny hisy ny valanaretina fanindroany. Ivadika lafim-baovao hafa aloha isika satria nahiditra ponja vojomaika hitolakandro io Yarfine Elso mpanao gazety sady tariny famoahana ao amin'ny gazety ny Valosoa. Voalaza ho faniratsirana ny filoham-pirenena tamina famoahana nataony gazety nataony gazety ity tao amin'ny tranokala no nanenjehana ny tenany mpanao gazety maro sy mpikambana ao anivon'ny olafitry ny mpanao gazety izay notarian'ny filohany no tonga ny fanotrana tamin'ny androany teny amin'ny fitsarana anosy. Mitatra ny vahoaka atsika Andra Lalaina Andriamasy eo amin'ny sariny misy sara zavizatovo. Omalintoandro no nalain'ny polisy teny an-trano ny Yarfine Elso mpanao gazety sady taleny famoahana amin'ny gazety Valosoa. Nentina nanaovana fanadihadiana mahakasika amin'ny fitondrana azy noho ny fisiana publication tao amin'ny trankala ny gazety adidiny. Voalaza maniratsira amin'ny filoham-pirenena io publication io izay mahakasika ny coronavirus. Nazavy Yarfine nandrisy amin'ny fanadihadiana azy teny amin'ny cybercriminalité fa tsy misy ifandraisany amin'io publication io fa olona any ampitan-dranomasina mitantana ny compte Facebook ny gazety Valosoa. Efatra amby 20 mars tsara teo nivoaka farany gazety Valosoa an-taratasy izay tena hiadidiny. Niankana fitsarana andro amin'ny maraina ny raharaha ary nadoboka eny amin'ny fonjana Tamora Vonjomaika aloha izy.
Tsy tomantsony aho tsy tomantsony aho fa zay le izy zay Andriamanitra misy ao Andriamanitra io tsy tomantsony aho fa misaotra nareo namana mpanao gazety no lavitra rehetrarehetra niavana sy nitapaka tsy nanary anahy hatramin'maly hatramin'izao L'usurpation de hoe fanalam-baraka amin'ny alana cyber criminalité dia ny faharoa dia hoe manosika ny olona tsy ho tia le président de la république dia tsy hitranay le izy satria fanazavana tao za aloha moa tsy hitra amin'le hoe le fe fa zay fotsiny izy hoe tsy tompona andraikitra amin'io mihitsy izy tsy izy manao an'io cyber io zany na tira hoe le site zany tsy izy mihitsy tompona andraikitra ka eo zany mahatonga anay teny hoe raha be indrindra io au plus grave dia tokony natao liberté provisoire izy fa tsy natao mandat dépôt fa classement sans suite tonga dia mifoanina fotsiny hoe tsy antony anenjehana ty olo ty sa tsy misy anina fa noho izy fotsiny angamba miverako azy satria any amin'ny plaidoirie angamba antsika miresaka be dia be fa hoe noho i raha matoy io fotsiny tompona andraikitra amin'le gazety Valisoa dia io mahazo anazy satria efa nenjehany izy io natao tamin'le raharahany le roplanina tsy kely mbola tsy mety vita le hélicoptère zany le Tomamasina efa nenjehana tao fa afaka madiodio izy za mino raha mbola misy nondrazana sy ny Andriamanitra tsy maintsy afaka io raha matoy io tonga maro tena nosy ireo mpanao gazety nanohan'ny Arifina Elisoa izay nitarihan'ny filohan'ny lavitra ny mpanao gazety ny maromana koa dia saika ireo mpanao gazety avy amin'ireo ainao manjery izay tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana amin'izao fotoana tsy mba tazana teny ireo mpanao gazety mpanohana fitondrana izay isan'ireo niaran-taky ny fahalalany asa fanaovana gazety sady nambara fa tsy tokony higadry intsony ny mpanao gazety voatohitona tanteraka ary manay fa anjaka eto ny hevitra olo toka amin'ny asa fanaovana gazety dia ahoana ny faharany ty asa fanaovana gazety eto Madagasikara ity raha ny olona tany ivelan'ny fitondrana teo aloha no niady mafy an'izany fa rehefa nazo fahefana dia eto sika ny antsoko fotsiny dia andeotsika rahina zalahy mafisy kokoa farasaikina fa miatrika ady mafy tsika mpanao gazety an'izao fotoana to valikavatra amin'ity famonjana vonjomaika ny Arifina Elisoa ity ny namoa ny tompon'andraikitra voalohany miserasera ny présidence Renard Kotomanga tao amin'ny pejy ny Facebook ny lalàna laharana 1/20 ny 12 Jolay 2019 mahakasika ny fotoanan'ny toedrara manokana na situation d'exception voalaza ao anatiny 9 fa izay eloka voalaza ny 9/20 amin'ny lalàna laharana 0/30 ny 20 Desambra 2019 misahana serasera fa izay famoambo avao mahatoy ny filaminam-bahoaka na iza na iza mandritra fotoanan'ny toedrara manokana dia mampiditra amponja